Arahaba omba piraritso indray izy dia ny tokantranonao amin'ity anio ity hanolotra ny mety toetry ny andro amin'ny rahampitso sabotsy 24 ny volana aogositra 2022 mbola alizay malefaka trano no andrafitra ny toetry ny andro eto amin'ny nosy zany hoe ho amin'ny rahampitso dia ho maina trano ny andro fa isy ny orana tandrifon-drahona aty amin'ny faritra nosy aty izy kosa ny andianjavona vao maraina aty amin'ny ilany atsinanan'ny faritany Fianarantsoa iny ho amin'ny tolakandro dia toy hatrany izay orana tandrifon-drahona izay aty amin'ny faritra nosy izy kosa ny orana malefaka any amin'ny faritra Analanjorofy sy Antsinanana iny ny faritra sisa moa dia ho maina ny andro zany hoe ifandimby ny rahona sy ny masoandro makasika ny maripana voavinavina ao amin'ny rahampitso ary dia nahitana fidinany kely zany 20 degré Celsius aty amin'ny faritra Vakinankaratra aty anodidina ny 12 degré Celsius ny faritry ny Afovoantany 17 ka hatramin'ny 12 degré Celsius kosa ny morotsiraky ny nosy raha ny ambony indrindra dia 13 degré Celsius tazantsika ato Mahevatanana ato anodidina ny 20 ka hatramin'ny 17 degré Celsius ny faritry ny Afovoantany ary 14 hatramin'ny 13 degré Celsius ny morotsiraky ny nosy raha ny toetry ny andro any amin'ireo tanan-dehibe sy nosy vitsivitsy ivelan'i Madagasikara kosa indray ary ho maina ny andro amin'ny Paris, Milan, Johannesburg, Maurice, Comores ary La Réunion andrahoana kosa ny andro any Nairobi isy ny orana tandrifon-drahona any Bangkok ary anorana ny andro any Seychelles any dia izay indray no mamarana ny fotoanantsika ho amin'ny anio manome fotoananao amin'ny manaraka indray